Tembo la falta fa un amtsikatran tana la kanda de madade ve mata.com le cœur de la voix de Madagascar. Turneret de la vta lotan den food en commune na Botsanak. Am la la pirne na fa fitun misiaj ar fitun me ful kilometre de mainan den food. Telom propul kilometre de turatu ni vela ratan. Commune na sumar sar talna ni fa refa fa afara tan commune na Botsanak. Sati tsumbo la vita tara. Sati sanzatun lalana. Makan, anka, mamutaka te mamutaka. Na dia izany aza nefa ny lalana mihazo ny kômunina Botsanaka dia azo lazaina kosa fa anisan'ny kômunina mamiratra izy satria ny fambolena no mibahana ny fiainan'ny mponina indrindra indrindra fa ny fambolena legioma satria dia mamatsy an'Antananarivo renivohitra tanteraka ny kômunina Botsanaka ankehitriny ny korzety, ny anana, ny karoty sy ny sisa sy ny sisa. Fa ny renin'ny kômunina ny anamboarana ny lalana mampitohy an'Antananarivo sy an'ny Botsanaka ka le tetika asan'ny filoham-pirenena ampitohizana ny kômunina amin'ny baipaso no heverin'ireo mpona fa vahaolana amin'izany. Manazava izany ny tompona andraikitra iray ao amin'ny kômunina. Inona no hijanana zany 17 kilometra miala avy any Antananarivo sud-est, 23 kilometra kare ny superficie misy tany atao anatiny ato ary ny produit ato a dia akoatrany vary zay be dia be dia mamokatra koa legioma hatramin'ireny hoe anana breda ireny zany a dia mamokatra an'izay ny kômunina Nambohijanaka. Lazaina hoe kômunina rural izy zany a de deuxième catégorie de kômunina ray ao anatin'le 17 kômunina ny constitué na Antananarivo atsimorano distrikta na Antananarivo atsimorano zay angano ny ilazako azy. Eo amin'ny firy eo mety isan'ny mponina amin'izao vanim-potoana izao? Mponina zany zao a efa dépassé lavitra, misy efa safosafony 20,000 habitants zany ny mponina eto zany ary ny ankabeazan'ny olona eto zany dia tanora daholo. Ie, tanora moins de 25 ans zany majorité. Ireo tanora ireo zany any Antananarivo daholo no mamonjy miasa ny andavanandro ny olona ah betsaka ny mbola mianatra atikatra fa ny akabeazan'ny olona aty zany zao a dia mandeha mianatra sy miasa any Antananarivo akoatran'ireo mianatra amin'ny pp sy ny cg. Oui, firifiry isan-jato eo tompoko ny ataoko hoe mpamboly ity zany zao raha mbola be dia be raha ny mponina ity raha ny 85% ny mponina mbola mpamboly sy mpioko daolidaoly tena tantsaza mety 15% sisa ny tena hoe mandeha sitaka. Amin'izay fambolena izay ny vary zany ny tena betsaka ity ny vary vary legioma zany miboka lety zany zao raha ny marina zany a za dia mangataka anao mihitsy aho raisinao anana fotsiny zao fa tsy avoakanao anana fa satria zany tokony amoaka momba ny anana be ny tanàna ny tokony anao an'izany zavatra zany fa resaka teknika keny izay fotsiny a dia azoko ny valiana ianao ihany tompoko. Ia, dia manomboka izy teo farany teo zany cyclone ianao asa nanao ahoana ny kômunina Botsanaka ny paraporasy anisan'ny voankasika mihitsy ny kômunina Botsanaka raha rivo zay zao dia fanome fanampiana ho an'ny trahoina eny a Manaritsoa satria misy betsaka ny olona voa trahoina toka tondradrano zany le resantsika eo sa trano fahasimandavatra ny tena trano atena ke dia voatery hoe trano mafy be fa misy trano trano malemy dia misy tano ny akira koa eny amin'ny toerana io. Fanontaniako anankiray mahakasika an'le fanampiana avy amin'ny fanjakana ny kômunina, mbola misitraka tsara zany ny kômunina Botsanaka amin'izao fanampiana? Tsy mbola nazoko fanampiana avy any aloha zay atreto fa kômunina no karakaranzay. Akoatr'izay inona no tena ataoko hoe raha fahafantarana ny kômunina Botsanaka karazana inona no tena ahafantaran'ny olona ny kômunina Botsanaka? Fambolena ve sa fambolena? Fambolena legioma ny tena ahafantaran'ny olona ny kômunina Botsanaka, zany hoe tena mahamasy any Antananarivo mihitsy zany ny kômunina Botsanaka resaka legioma. Resaka legioma dia akoatran'izay
ankoatran'izay le resaka ty ataoko farany angamba le resaka projet lalana aloha iny ataoko farany a oui ça aloha tonga de resakako ary le lalana e io lalana zay atao hoe projet présidentiel io zany a miainga eto Ambohijanaka de farany bypassy le lalana le lalana aloha tena ilay tena ilay Ambohijanaka ilaina satria efa simba le lalana etiketra ary opportunité ho Ambohijanaka ny azo lalana tsara sy vaovao raha ny fahafantaranareo mety tokony anao ny miovinanao ny mety fitomboana tsy fantatro mihitsy zay tsy fantatro zay na tsisy amin'ny fantatro mahakasika an'izay raha ny ankoatran'izay raha ny fahafantaranny atao amin'ny kommune ve rehefa anao an'la lalana izy tsy maintsy mponina ve ti any mety ho alaina anaovana atao main d'oeuvre anao an'la normalement fa io moa zany tsy fantatray na haka ankolasy izy na haka an'izy izy na haka an'izy izy a fanjakany